Ny etsika andram-pivavahana kosa no etsika marana na ny vaovao ny sokatra androany moa tetsy amin'ny lapan'ny fanatanjahantena sy ny kolontsaina tetsy Mahamasina ny etsika ara-pinoana izay karakarai ny CTMI na Church Team Ministries. Voromaro moa ireo mpitondra fiangonana nasaina nanatrika ity conférence apostolika izay nitarihan'ny apostoly Mickey Hardy ity. Nohenonaneo ny fahafahampony moa ny CTMI tamin'ity andro voalohany ity. Teny an-toerana Lovara Manantsoa, sy Christian Rakotondramanga. Nahatratra 50 sy 100 ny isan'ireo mpitondra fiangonana nanatrika ny conférence apostolika izay nikarakarain'ny CTMI na Church Team Ministries avy eo amin'ny Nosy Maurice ary tarihan'ny apostoly Mickey Hardy izay nisokatra androany tetsy amin'ny lapan'ny fanatanjahantena sy ny kolontsaina etsy Mahamasina. Tsy nanafina ny fahafahampony ny CTMI tamin'ity andro voalohany ity. Araka ny nambaran'Andriamatoa Gilbert Grant, mpandrindra ao anivon'ny CTMI tokoa, dia liana avokoa ireo mpitondra fiangonana nanatrika ny fotoana. Maro ireo nanaiky ho izy fa tena misy zavatra mitranga tokoa eto Madagasikara noho ny fandalovan'ny CTMI. Nandray anjara feno tamin'ny konferansa avokoa ireo mpitondra fiangonana ireo noho ny hifaharisin-dahatra amin'ny fahasoavan'i Jesosy Kristy izay nifantsena teo amin'ny hazo fijaliana. Makahery anay ohatrany Gilbert Grant ny fahatsapahan'ireo mpitondra fiangonana ny fahombiazan'Andriamanitra ary hitanay fa tafita ny hafatra vonina ny sokatra amin'ny fiaramiasa ihany koa izy ireo. Mbola hitohy hatramin'ny efatra ambin'ny folo tsona izao ity antsika ara-pinoana ity. Dia tapitra tao anatin'ny fanadihadiana iray iny ihany koa ny vaovao antsika tompoko lahy sy tompoko vavy ratsy ahivina ny vaovao isan'ny songadina iroso anatin'ny fampionana ireo filoham-panjakana efatra Atsoatsy ny FFKM makarany fantatra moa dia eto Madagasikara ihany no anatanterahana izany. Tsy mbola tapaka tao anatin'ny filankevitry ny governemanta kosa fa mbola nalefany amin'ny ivin'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana ny volavolan-dalàna momba ny fanemorana na tsy ny fifidianana filoham-pirenena. Manomboka rahampitso kosa dia tsy maintsy mandony antsoina hoe redevance sur terre nautique ireo mpanjifa ny fitaterana anabakabaka rehetra. Dia misaotra sy mankasitrika anao ary tompoko lahy sy tompoko vavy nanaraka ny vaovao hatra amin'ny farany ambona mirary alina finaritra ho antsika tsirairay hatrany miaraka fitalavitry Matevi mametraka ny veloma mandrapitafaindray tompoko.